fifaliana ho ahy ny mpitandrina solofon'irina Ramboarison no miarabana reo rehetra na aiza na aiza misy anareo manaraka sy mihaino ny fandarana azo antoka fanavotana amin'i Kristy. Fahasoavan'Andriamanitra io amintsika rehetra dia mba ho tanteraka amintsika ny fikasany. Ary ny fikasan'Andriamanitra moa dia fantatsika tsara araka ny teny hoe fa toy izao no itiavan'Andriamanitra zao tontolo izao. Nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very rehetra mino azy fa hanana fiaina mandrakizay. Fa Andriamanitra tsy naneraka ny zanaka hanamelika izao tontolo izao fa mba hamonjeny izao tontolo izao. Jaona 3:9-10. Ary voalaza ihany koa fa tsy tian'Andriamanitra hisy ho very isika na dia iray azo fa mba ho tonga amin'ny fibebahana. Ary zay indrindra ny antony izao fitoriana izao, fanjavana izao. Anjanantsika satria misy maro ny mpitory dia anjarantsika ny mandinika hoe marina ny zany sa tsy marina, sao dia tsy ampy ny fanambarany. Sary miraniko io zavatra toriko izao, mangataka amin'ny fanamasinareo mba hahafantarinareo hoe tombony zany azoko famonjena na tsy. Ka dia misaotra an'Andriamanitra tsika ny amin'izany, ka dia hivavaka tsika mpahazoan'Andriamanitra manampy, mamesaina, fahendrena, fahalalahana ary ametraka ny teny eo amin'ny vavako, ary koa hitondra ny hafatra amintsika tsiray avy izay mihaino sy manaraka izany. Hivavaka tsika. Misaotra anao zahay Andriamanitra fa no fahasaho famonjena izay menao anay dia tanteraka izao fotoana izao. Dia misaotra anao namezinao saina, fahendrena, fahalalahana, matsiro saina ary metrahanao teny eo amin'ny vavako, indrindrandrindra hitondranao ny hafatra any amin'ireo olona izay mihaino sy manaraka mitady famonjena. Dia ho anao ny dera, ho anao ny saotra, ho anao ny voninahitra Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Saotra Andriamanitra, amen, alleluia. Fa nandrositsika ny amin'ilay hoe ny finoana sy ny fitiavana araka an'Andriamanitra. Ny finoana aneken'Andriamanitra tsika ho marina, tsy mijanona eo araka ilay nambara tamintsika, fa mandroso indray ny fitiavana aran'asa. Ary zay fitiavana aran'asa zay hitantsika tao amin'ny Jakoba. Jakoba 2 ary 4:20. Zao voalaza amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Jakoba 2 4:20 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe inona moa ny soa azo ry rahalahiko raha misy milaza fa manam-pinoana izy nefa tsy manana asa, ny finoana va mahavonjy azy. Ny finoana tsy arahan'asa dia tsy mahavonjy, anekena ho marina fa tsy mahavonjy. Zay mahatonga ny 7:20 milaza hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ary mba toy izany koa ny finoana raha tsy misy asa dia maty mihitsy. Finoana tsy arahan'asa zany dia maty foana, tsy mitondra famonjena. Ary ny 20 dia milaza an'izay koa, moa tsy fantatrao va rom-poana fa tsy vanona ny finoana tsy misy asa. Finoana tsy misy asa dia tsy vanona. Finoana anekenantsika ho marina voalohany ary mahatonga antsika lasa ho zanak'Andriamanitra, kanefa tsy mijanona eo tahaka ny zazakely voateraka dia mitombo fa tsy mijanona eo. Dia mba ho tonga lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe ao amin'i Kristy isika. Io tsara fa tsy maintsy arahan'asa. Ary arahan'asa izy vao mitondra famonjena. Ary manamarina an'izany koa ny eo amin'ny 4:20 amin'ny Jakoba 2. Jakoba 2:4 amin'ny anaran'i Jesosy, koa dia hitanareo fa hamarinina amin'ny asa ny olona fa tsy amin'ny finoana ihany. Hitantsika eto zany fa tamin'ny voalohany dia marinina amin'ny finoana ny olona. Dia namafisin'Andriamanitra zany le fanamarinana an'izay amin'ny alalan'ny asa, finoana rahan'asa, dia hitondra famonjena. Fa raha zany tsy mety mihitsy. Zay fitiavana an'izay tsy mijanona eo koa, fa tsy maintsy arahana fitiavana ihany koa, araka hitantsika aloha amin'izay Galatiana Galatiana 5 ary ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa ao amin'ny Kristy Jesosy dia tsy mahasoa na ny famorana na ny tsy famorana fa ny finoana zay miasa amin'ny fitiavana.
teo ny finoana anekentsika ho marina zay tsy mahavonjy nefa zay raha mijanona eo fa tsy maintsy arahan'asa finoana rahan'asa fa tsy raha tsy arahan'asa de maty na foana ny finoana ary voalaza etonakifo zao ny finoana de miara-miasa amin'ny fitiavana ary mba tanteraka ny asa mihitsy a nisehon'io fitiavana io ka zay zany natonga antsika tamin'nyjana tamin'ny farany teo hoe jaona voalohany toko faefatra ahoana no atanteraka le fitiavana alaka an'Andriamanitra ao amin'ny fiainantsika jaona voalohany toko faefatra ary ny andininy fafito amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ry malala aoka ifankaty isika fa avy amin'Andriamanitra ny fitiavana azay rehetra tia no nateraka Andriamanitra sady mahalala an'Andriamanitra avy amin'Andriamanitra ny fitiavana Andriamanitra de fitiavana ka raha ohatra ka tsy avy amin'Andriamanitra le fitiavana de fitiavana sadasady zay tsy range fitiavana olombelony zay mba tia de tiako fa zay tsy tia de tsy tiako zay ny fandehany ary misy aza zanaka misy tiany ray ray aman-dreny tsy tiany zanaka mihitsy fa manary ary misy koa zanaka tsy tia ray aman-dreny ary misy aza piraita-po tsy mifankahazo zany a no hitatsika tokony fatatsika tsara hoe manahoana marina zany fitiavana araka an'Andriamanitra izany fa raha vao tsy fitiavana araka an'Andriamanitra de tsy mety toizatsika ihany le hoe fitiavana io satria raha dinitsika ty hoe jaona voalohany toko faefatra andininy fito avy amin'Andriamanitra ny fitiavana ary raha toizatsika ty jaona voalohany toko faefatra ty de ho hitatsika fa misy zavatra lehibe tian'Andriamanitra seho amintsika zavatra tsara le izy zao voalaza ny jaona voalohany toko faefatra andininy roa amby folo sy ny telo amby folo jaona voalohany toko faefatra andininy roa amby folo sy ny telo amby folo ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo zany manao hoe tsy mbola nisy olana hita an'Andriamanitra anaoviana raha mifankaty sika de mitoetra ato amintsika Andriamanitra ary tanteraka atao amintsika ny fitiavany raha mifankaty tsika tanteraka le fitiavana araka Andriamanitra amin'ny fiainantsika de mazava tsara ny teny eto toetra atao amintsika Andriamanitra dia tanteraka atao amintsika ny fitiavany ndiny telo amby folo zao no fantaratsika fa mitoetra ao aminy sika ary izy atao amintsika de nanomeziny antsika ny fanahany rehefa mitoetra amin'ny olona anankiray Andriamanitra de miseho amin'le olona ny fitiavana araka andro lasa mifankaty mazava tsara ndiny roa amby folo io hoe tsy mbola nisy olana hitan'Andriamanitra naovinina raha mifankaty sika de mitoetra atao amintsika Andriamanitra ary tanteraka amintsika ny fitiavany ary ny afatana fa mitoetra amintsika Andriamanitra de nanomezany antsika ny fanahany zay natonga ny Andriamanitra amin'ny Romanina toko fahadimy ary andininy fahadimy Romanina toko fahadimy ny andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manao hoe ary ny fanantenana de tsy mampahamenatra satria ny fanamasina zay nomeny antsika no nentin'Andriamanitra any nampidina ny fitiavan'Andriamanitra ato am-pontsika ahoany afatara fa atao amiko Andriamanitra na ao aminao satria nomena antsika ny fanahany mipetraka ao ary fanahyn'Andriamanitra io a mitondra le fitiavana araka an'Andriamanitra ny fanamasina io mitondra le fitiavana araka an'Andriamanitra ary rahantsika ihany ny tenin'Andriamanitra amin'ny jaona voalohany toko faefatra ary ny andininy enina amby folo sy ny fito amby folo jaona voalohany toko faefatra any andininy enina amby folo sy ny fito amby folo zao voalaza amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manao hoe
ary sika efa malala sy mino ny fitiavan'andriamanitra antsika. Zero tsara io averiko ndray mandeha ary sika efa malala sy mino ny fitiavan'andriamanitra antsika. Andriamanitra de fitiavana, ary zay mitoetra amin'ny fitiavana no mitoetra amin'andriamanitra ary andriamanitra ao aminy. Mazava tsara ty tenyandriamanitra eto mazava ety. Andriamanitra de fitiavana, ary zay mitoetra amin'andriamanitra mana fitiava mazava. Andininy amby folo averiko ary sika efa malala sy mino ny fitiavan'andriamanitra antsika. Andriamanitra de fitiavana, ary zay mitoetra amin'ny fitiavana no mitoetra amin'andriamanitra ary andriamanitra ao aminy. Le fitiavana araka andriamanitra io, raha mijery ny fitiavana araka andriamanitra sika, zao tontolo zao tao anatin'ny fahotana, faratsiana, fankalana, miady, mamono, jangajanga, kanefa tsy nanameloka andriamanitra, tsy avy de nanary antsika, fa mbola nomeny mpamonjy azo antoka sika de Jesosy Kristy avy a Nazareta. Ary Jesosy Kristy zay samborona nefa tsy nanao ratsy, melohana, kapohana, karvasina sy ny fitondra, endrikendrehana, naratsiana, any am-pangana, ary nanaovana zao toetra tsy zaka rehetra zao, tsy tezitra, tsy nalahelo-patezerana ny fony fa nalahelo-pitiavana, nangoraka an'ireo olondrao satria andevon'ny ota dia fantany fa tsy mahavonjy tena, de mbola nanolotra ny ainy, nanlasaka ny rany izy amin'izay zao tontolo zao, ary mivavaka hoe raha eo mamela ny elony fa tsy fantany zay ataony. Zany ny tena ambarany, de nanolotra ny ainy, nandasaka ny rany. Ary atoizatsika ny Jaona voalohany toko faefatra ny andininy fito amby folo. Zany no atanterahany fitiavana amintsika. Ahoana no atanterahany fitiavana amintsika? Andriamanitra mitoetra ao amintsika ao, mba hananatsika fahasahina amin'ny andro fitsarana, fa tahaka azy sika eto amin'ny zao tontolo zao. Eny, tahaka an'Andriamanitra sika eto amin'ny zao tontolo zao. Zay ny tenyandriamanitra. Ary zao koa ny voalaza ny andininy valo amby folo. Tsy manan-tahotra ny fitiavana, fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra, fa mampahoro ny tahotra. Zay matahotra de tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana. Zero tsara zany fa zao le fitiavana araka an'Andriamanitra io de tena mandroaka ny tahotra. Mahafinaritra mihitsy ny fanambarany sotra maso ty, tena zava-dehibe ny filazany eto, satria Jesosy no mitondra ny fitiavana teto am'izao tontolo zao, amonjy zao tontolo zao, ary mazava ny teniny eto hoe tsy manan-tahotra ny fitiavana. Ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra, fa mampahoro ny tahotra. Vo zay matahotra de tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana. Zany zavatra lehibe asehon'Andriamanitra antsika, fa Andriamanitra de fitiavana. Ary rehefa velo amintsika ny Andriamanitra de tanteraka. Ao nefa nao tonga Andriamanitra ao, raha tsy miala le ota manandevo. Tadidinareo tsara angamba le teny Andriamanitra ao amin'ny Romanina toko fahaenina, manazava an'izay. Raha vao miala ny ota mandevo de tonga ao amintsika Jesosy na Andriamanitra. Romanina toko fahaenina andininy valo amby folo aloha nge vakitsika. Romanina toko fahaenina andininy valo amby folo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo de tonga mpanompo ny famarina, tonga andevo ny famarina ozy ny te frantsay, étant affranchi du péché, vous êtes devenu esclave de la justice. Zay ny amin'ny te frantsay zay. Anjarantsika zany iny afaka tamin'ny ota manandeva atsika, natao tao amin'i Jesosy, niara-vomy tamin'i Jesosy, niara-maty taminy, miala ny ota manandeva araka ny voalazan'ny Romana toko fahaenina andininy enina ka hatrany sy ny fito. Vomy miaraka amiko ty ary zay maty de afaka amin'ny ota manandevo. Ary tsy zay ihany, fa tsy Jesosy ihany velao fa ny andininy roa amby roapolo, Romana toko fahaenina andininy roa amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy, fa ankehitriny rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo ka efa tonga mpanompon'Andriamanitra, de manana vokatr'eo amin'ny famasinana, ary ny farany de fiaina mandrakizay. Fa ankehitriny voalaza tsara, rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo, efa tonga mpanompon'Andriamanitra amin'ny te frantsay andevon'Andriamanitra, zay misy ny teny hoe maintenant étant affranchi du péché est devenu esclave de Dieu. Amin'ny te frantsay io, est devenu esclave de Dieu.
mazava tsara ny teny eto vous avez pour fruit la sainteté pour fin la vie éternelle. Mazava tsara ny teny Andriamanitra, mazava tsara mihitsy fa andevon'Andriamanitra teo andevon'ny ota de lasa andevon'i Jesosy, andevon'ny famarinana, Jesosy ny famarinana, teo andevon'ny ota miala ny to mandevo de Andriamanitra indreo lasa andevon'Andriamanitra. Mazava tsara satria raha mananaraka tsara tsika ny teny Andriamanitra ny Romanina toko fa enina ary andininy enina sy ny fito ny anarany Jesosy fa fantatsika fa ny toetsika taloha de niaraka nohombona taminy hanimbana ny teny an'ny ota mba tsy hanipotsika ny tantsony fa zay efa maty de afaka amin'ny ota. Zay zany ny voalaza eto. Raha am'te français moa français de hoe sachons bien ceci, zay voalaza ao. Notre vieil homme a été crucifié avec lui pour que nous ne soyons plus les esclaves du péché, car celui qui est mort est libéré du péché. Mazava de mazava tsara zany teny zany. Andevon'ny ota tsika niara-vono tamin'i Jesosy, notre vieille nature a été crucifiée avec Christ. Mazava tsara le izy, pour que nous ne soyons plus les esclaves du péché, mba tsy hatonga antsika ho andevon'ny ota intsony, car celui qui est mort est libéré du péché. Zay rehetra maty amin'ny finoana io de afaka amin'ny ota, velona ndray Jesosy, velona ndray Andriamanitra. Zay zany a ny tena atokisatsika ny famonjena fanavotana ao amin'i Jesosy. Fa tiatsika indray ny jaona voalohany toko faefatra andininy roapolo sy ndraiky amby roapolo. Jaona voalohany toko faefatra andininy roapolo sy ndraiky amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy. Raha misy manao hoe tia an'Andriamanitra nefa mankala ny rahalany de mpandainga izy, fa zay tsy tiany rahalany zay hitany ataony ahoana no fitia an'Andriamanitra zay tsy hitany. Ary zao no didy efa azontsika taminy, zay tia an'Andriamanitra de tsy maintsy tiany rahalany ko. Etsika de mazava tsara, raha misy manao hoe tia an'Andriamanitra nefa mankala ny rahalany de mpandainga. Jereo tsara eto fa mazava tsara ny teny. Raha misy milaza hoe tia an'Andriamanitra nefa mankala ny rahalany de mpandainga. Mankala ny rahalany izy a fa ho tana azony ray mandeha de mandainga izy, de zay mandainga ka tsy zay tsy tiany rahalany de ataony ahoana ny fitian'Andriamanitra zay tsy hitany. Laza izy hoe tian'Andriamanitra nefa mankala ny rahalany, mankahaly izy de tsy tia izy, mandainga izy, fa ho tana telo zany ny ao aminy ao. Ajereo tsara Jesosy Kristy fa tsy mba nankala mihitsy. Ahoana no tonga an'izay fitiavan'izay raha tsy velo amintsika Andriamanitra, tsy misy hevitra mihitsy mandainga tsika raha ohatra milaza hoe tia nefa mankala olona, manaratsy olona, mifosa olona, manamelika olona, mipanga olona, tsy azo atao mihitsy zany. Raha fakitsika indray ny jaona voalohany toko fahadimy andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo, zay raha rahantsika tara ny teny a fa mila finoana hanamarinantsika, tsy mijanona eo finoana rahanasa hitondra famonjena, tsy mijanona eo finoana miara-miasa amin'ny fitiavana, tsy mantsy ireo zavatra tenyreo ny hita. Ary eto tsika zao de mahita hoe jaona voalohany toko fahadimy andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra mino fa Jesosy no Kristy de nateraka Andriamanitra, ary zay rehetra tia zay nateraka de tia zay naterany koa. Zao no ahafantarantsika fa tia ireo zanak'Andriamanitra isika de nitiavantsika an'Andriamanitra sy ny ankataovantsika ny didiny. Fa zao no fitiavana an'Andriamanitra de ny ankataovantsika ny didiny sady tsy mavesatra ny didiny. Fomba hanehoana zany fa tian'Andriamanitra sika de mitandrina ny didiny. Mazava tsara io teny io. Ary fa zao ny fitiavan'Andriamanitra de ny fitandrevantsika ny didiny sady tsy mavesatra ny didiny. Ary ny andinin'ny faharoa de mazava, zao no ahafantarantsika fa tia ireo zanak'Andriamanitra sika de nitiavantsika an'Andriamanitra sy ankataovantsika ny didiny.
sady tian'andriamanitra sika mankatondridiny ary voalaza tsara ny andiny voalohany zay rehetra mino fa jesosy no Kristy de nateraka andriamanitra ary zay rehetra tia zay nateraka de tia zay naterany ko. Tsy maintsy ao zany le fitiavana araka an'andriamanitra. Fitiavana anao tsy manavakavaka anitsy, tiany olona rehetra tian'andriamanitra, tiany olona rehetra andriamanitra. Ary zay mazava-dehibe ny fitiavana, finoana na marinana, arahana asa hitondra famonjena miaraka ny finoana miara-miasa amin'ny fitiavana. Raha jerentsika indray ny Matio 5 de zao no tenyandriamanitra amin'ny Matio 5 zava-dehibe mihitsy. Matio 5 andininy 17 tena dinitsika tsara io ary andininy 17. Matio 5 andininy 17 aminaran'i Jesosy hatramin'ny 17. Meo zay mangataka aminao, raha zay ilaza miodina zay te hisambotra aminao. De zao koa ifarenareo fa voalaza hoe tiavany namanao ary mankalany favalinao. 17. Za kosa milaza aminareo hoe tiava favalinareo ary mivavao an'izay manenjika anareo. Mavarina mihitsy, tiava favalinareo. Mavarina 17 io a. Za kosa aminareo tiava favalinareo ary mivavao an'izay manenjika anareo. Jesosy tiany olona rehetra nanisy ratsy azy. Ny jiosy dia nanaovany vavaka reo mamelany le fatsifatsa zay ataony. Ary ny tena ry izy mandala atao mpianatra amin'ny firenena rehetra. De eto Jerosalema manomboka amin'ny fitoriana. Ao le nankala azy ny nasainy hitoriana ny filazantsara. Io teny io de hitantsika ao amin'ny Lioka 9. Lioka 9 ny andininy 17 sy ny 20. Lioka 9 andininy 17 sy 20 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe kanefa izao aminareo zay mihaino, tiava ny fahavalonareo, manaova soa zay mankala anareo. Mavarina, manaova soa zay mankala anareo. Nankala an' Jesosy reo mpitondra fivavahana jiosy, ny jiosy kio de nivavaka ho azy izy de nanolotra anyeny ho any zao tontolo zao anisan'izany reo jiosy nanao tsy nitsenina azy reo. Zay naova soa, misaorana zay manozonanareo ary mivavahana zay manenjika zay manisy ratsy anareo. Zava-dehibe loatra ny teny zay nambarana sotra masina eto. Ary zay no mahatonga ny ty hoe Lioka 9 andininy 17 ty fa tena zava-dehibe. Verenantsika ny Matio 5. Matio 5 ny andininy 5 ka hatramin'ny 20. Matio 5 andininy 5 ka hatramin'ny 20 aminaran'i Jesosy. Okitsika aloha andininy 17 de toitrana. Za kosa milaza aminareo hoe tiava ny favalinareo. Ny andininy 17 zay a. Andininy 17 ka hatramin'ny 20. Tiava ny favalinareo ary mivavaha an'izay manenjika anareo. Mba ho tonga zanaky ny rainareo zay any an-danitra ianareo. Fa izy mamposaka ny masoandrony amin'ny ratsy fanahy sy ny tsara fanahy ary mampirazaka ny ranorana amin'ny marina sy ny tsy marina. Zareo fa na ny ratsy fanahy na ny tsara fanahy de meny ranotry masoandro, na marina tsy marina de meny orana, meny rivotra. Fa raha zay tia anareo ihany no tianareo, inona no valim-pity azonareo? Moa na de ny mpamoretra raha tsy mba manao toy zany koa va? Ary raha ny rahalahinareo ihany no arabainareo, inona no ataonareo mihoatra noho ny
ny sasany moa na de ny gentlis aza tsy mba manao toy zany koa va koa am'zany aoko tanteraky ianareo toy ny fahatanterano rainareo zay any an-danitra tianareo tanteraky tsika ahoana ny fombana afatana hoe tanteraka zany le fitiavana any am'le fitiavana ty Andriamanitra de fitiavana any no ahitana zany hoe tanteraka le olona fa raha tsy ohatra ka tsisy an'izay a de tsy mety aravakitsika koa ary ny lioka toko fahaenina le nahitatsika ny teny nafinaritra hoe tiava nyfavarinareo manaova so zay mankala anareo de vakitsika ihany eo amin'io lioka toko fahaenina io de vakitsika ny andininy 12 ka hatramin'ny 40 mitovitovy am'le matoteo ihany lioka toko fahaenina andiny 12 ka hatramin'ny 40 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa raha zay tianareo ihany tianareo ina moa ny soa tokony ho azonareo fa na de ny mpanota aza mba tia zay ti azy ara zay manisy soa anareo ihany no asianareo soa ina moa ny soa tokony ho azonareo fa na dia ny mpanota aza mba manao zany koa zany fa tsy manavaka mihitsy zany na olona ratsy na olona tsy mendrika na manao tsintsinina ny tena de tiavana anaovana soa aratsy Andriamanitra nefa ao amitsika tsy tanteraky zay eo zany ny atsapana hoe atoaniko ve Jesosy na tsy nandininy 4 ka hatramy 4 4 ka hatramy 4 ara mampisambotra zay antenainareo fa mbola hanonitra ianareo ino moa ny soa tokony ho azonareo fa na de ny mpanota aza mba mampisambotra ny mpanota andraisa nytorako zany mampisahorona ozy aloza miodina zay te hisambotra aminao zay mbola tany amy Mateo raha mampisambotra anao aza manantena andranonitra mamery izy tsara tsy mamery izy isaorany Andriamanitra mba tanteraka ny sotra masina de ny andiny 5 fa tiava ny favalinareo ary manaova soa de mampisambora ka zakivona amin'inona amin'inona de ho lehibe ny valim-pitianareo ary ho zanaky ny avo indrindra ianareo fa izy mora fanahy am'zay tsy misaotra sy ny ratsy fanahy mora fanahy amin'ny olona rehetra indrindra ny ratsy fanahy tafiditra anatin'izany aoko mpamindra fo anareo ho tahaka indrainareo mpamindra fo zay zany le asan'Andriamanitra mahafinaritra le Andriamanitra azy Andriamanitra zay raha velo amitsika de manova ny fiainantsika tondra fiainana tsara na Jesosy zay ny mahatonga ny ten'Andriamanitra Galatiana 4:20 hoe vombo miaraka amy Kristy amin'ny fijaliana aho tsy za tsony mivela fa Kristy mivela tao anatiko ary zay velomako ankehitriny eo amin'nofo de velomako amy finoana ny zanak'Andriamanitra efa tiaka nitra ny teny amonjah lasa Jesosy mitondra ny fiainana aloha na Andriamanitra mitondra ny fiainana aloha de tanteraka ny fahasoavana mbola toizatsika io fanambarana io satria zava-dehibe le finoana miaraka am'le fitiavana arak'Andriamanitra ary hitanao tsara fo zao finoana arahan'asa mitondra famonjena ivavaka atsika saotra anao zay Andriamanitra ny fanambarana zay nomenao fa nasehoanao sy nahariarinao taminay fa ny finoana de anakinanay ho marina kanefa tsy mahavonjy zany raha tsy arahan'asa araka ny teny eo finoanao va mahavonjy anao raha tsisy asa finoana tsy arahan'asa de maty na foana ary zay finoana arahan'asa fonzay de mbola miara-miasa ny fitiavana mba tanteraka antsaka san-dava zany asa izany ka de ankalazainao mena voninahitra ny maso satria tianao tahaka anao zay ary amindra fosimianitra amin'ny olona rehetra ho anao ny dera saotra ny voninahitra Andriamanitra aminaran'i Jesosy Tompo saotra Andriamanitra amen alleloia veloma mandram-piaona indray tompoko fosavan'Andriamanitra eo amitsika rehetra dia tanteraka amitsika ireo tefikasany Jesosy Kristy Tompo ary mbo hanisa olombavonitsika itsena azy eny amin'ny raondranitra amin'ny anaran'i Jesosy nanovana velomantsika sy mandram-piaona amen